Hateriko ny arava tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray ato anatiny orany fampalalam-baovao izao alina izao izay nampitiavana isika ny tokantrano manaraka izany hatramin'ny farany ny atsipireny izay avy hatrany ary no tanterahana tetsy amin'ny kianja maitsoina Sahamanitra ny alahady lasa teo ny fionam-ben'ny diakona sy ny loholona avy eo anivy ny fiangonana FJKM eto Antananarivo nitondra ny avatr'Andriamanitra tamin'izany ny pastora Irako Andriamahasoa Ami Jonathan Rasamihondo nanangona ny vaovao teny atoerana. Tetsy amin'ny kianjana Sahamanitra no tanterahina ny fionam-be ny fikambanan'ny diakona sy ny loholona avy eo anivy ny fiangonana FJKM. Fionam-be izay natao indrindra mba andraisana fampianarana sy toromarika eo amin'ny tontolo ny asa fanompoana izay no tanterahina ny diakona sy loholona eo anivy ny fiangonana FJKM izany. Tonga maro dia maro tokoa ireo diakona sy loholona tamin'izao fionam-be izay no tanterahina teto amin'ny kianjana Sahamanitra izao ary hita fa feno dia feno tokoa ny toerana rehetra. Nitondra ny fampianarana sy ny toromarika ireo mpiandraikitra avy eo anivy ny foibe FJKM. Nisy araka izany ny fandraisam-pitenenana izay ny fandimbiasan'ireo mpitarika ary teo ihany koa ny fijoroana vavolombelona izay nataon'ireo diakona izay efa niasa naharitra teo anivon'izany asa fanompoana eo anivon'ny fiangonana FJKM izany. Natao indrindra moa ty hetsika ity mba ampitaina fampianarana sy toromarika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra mba ho fanavaozana sy ho fanatsarana ny asan'ny diakona sy ny loholona eo anivon'ny fiangonana FJKM. Ny filohan'ny fiangonana FJKM Andriamatoa Irako Andriamahasoa Ami Mpitandrana no nitondra ny toriteny sy ny fampianarana tao anatin'izany. Dia miarahaba tompoko arabaina no avozin'ny tompo taminareo ny fitokisany tamin'ny alalan'ny fiangonana dia mitsodrano anareo ity efa tompiasana iasanareo tiany otoana tena mira-pirata ny voninahitr'Andriamanitra androsono ny fiangonana sa tsy zany? Ny tompo zany ny fikasana ary zany itsofana ranonareo zany no namorinanareo ny fifaliana eto ary tena ankasitrahana ny fahatokavanareo maro avana marala fantatra efa nanaraka fifanana maro nareo ary tsy vitsy mpitanina sarotiny manoe zay manafana mare patongavana mihitsy fa raha tsy tomombana ny fahatongavana miofana tsy manokana tsy mandray-tana zay misaotra anareo efa nanaraka an'izany raha teo ary misaotra nareo tonga eto ankehitriny. Andreo dia avana mifampipetraheta nataon'ny tenin'Andriamanitra amintsika zany hoe ny fahaizako soratra masina Nicodemus tsy hoe faharitseho fotsiny tsy hoe na soratra amin'ny mpampianadalana fotsiny fa faharitseho koa izy zany hoe membre atao amin'ny synédio ny synédio nariavana malala dia fahefana jiosy sady fahefana ara-panahy ny fahefana ara-pitsarana zany hoe tompon'andraikitra teo anivon'ny fiangonana. Ny maha olona mahay soratra masina ny maha olona tompon'andraikitra eo anivon'ny fiangonana tsy midika ho azy fa teraka indray aho. Aloha azava tsara ny avana malala ary io zany ny antson'Andriamanitra hoe marina amin'ny finoana ve aho. Ka mazava tsara zany ny fomba fiasan'i Jesoa ianao mpitarika mpitondra eo anivon'ny fiangonana mampisoa ianao. Reo nareo za zao tena faly mihitsy hoe hoay rety mpitarika ny FJK mety Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Raha reo no miara mandroso dia vita zava lehibe tsy takatry ny sain'Andriamanitra. Raha reo no miara manapa-kevitra hoe mandroso zava-dehibe eo anaty ain'Andriamanitra zany.
fiankofana sy fiderana seho ara-pilazantsara narahana tenin'Andriamanitra mafonja niarahana tamin'ireo tanora mpitoro filazantsara ankira anisan'izany ny tarika fahatina traritra ny tantely messenger ary agape groups tetsy amin'ny trano pokon'olona Analakely no nanatanterahana izany ny alahady lasa teo amin'ny fotoam-bavaka fiankofana azy dia nisy ihany koa ny tenin'Andriamanitra izay nentin'ny pasteur Edi Rabesoelina avy eo amin'ny Love Chapel. Tetsy amin'ny trampokon'olona Analakely no natanterahina ilay hetsika fidirana sy fiankofana na ny praise and worship nahitana ireo taritra sy antoko-pihira ara-pilazantsara maro tonga nidera sy nanome voninahitra an'Andriamanitra tao anatin'ity hetsika fidirana sy fiankofana na ny praise and worship ity. Hetsika izay nanasana ireo tanora mba hitodika sy hiverina ao amin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny hira fiderana sy fanandratana. Nisy moa ny mpanompon'Andriamanitra izay nasaina manokana mba hitondra hafatra sy tenin'Andriamanitra tamin'ity hetsika praise and worship ity tamin'ity hetsika teto amin'ny trapokon'olona Analakely ity dia ny pasteur Edi Rabesoelina avy eo anivon'ny fiangonana Love Chapel izany. Só tem tanur, aí é tanur aquele teatro. Assim, não sei isso. Não irei para olhar tanur, mas a pizza mesmo. Já tá tudo. Você quando fala lá no escuro novo modelo, aí tu morou está tudo. Rápido, se não tá rápido, fala no caminho. Ele fala, na mão já saiu. Tu já, mas já saiu. Só tá tu, lá fiz esse. E fica na TV. Essa cara, essa surpresa, bicho. E não, já, se der no bicho, se der fundo, já não. Faz se der no bicho, der fundo, se der faz no ano. Sei também, que tem esse fundo, é pedido a feira, não. Alô, família. Événement anankiray izy dia fitambarana fondrona kristianina maromaro no manana efatra mianadahy Faratina Church Ajagape tantely messenger dia ny tenako Agape Brooks dia tena hoe ho firaisakina eo amin'ny tanora samy manana ny gadony sy samy manana ny talentany dia natambatra eo iray ilay izy dia izay ny tanjon'ity hetsika androany ity no manana ity fotoan'ity mba ho anetsehana ny tanora mba hiala amin'ny fiainan'izao tontolo izao dia mba ahitany koa hoe atao amin'Andriamanitra misy fiainana hafa ankoatran'ny hoe fiainana eny amin'izao tontolo izao afaka mifaly atao amin'Andriamanitra. Fahatonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny iraka avy amin'ny African Israel Initiative na ny fikambanan'ny mpiara-miasa eo amin'ny Israely sy Afrika tarin'ny pastora Josten Skevik niona tamin'ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra izy ireo androany nandinika ny amin'ny anaovana ho tanàna mirahavavy any renivohitry Madagasikara sy Jerusalema. Tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny iraka avy amin'ny alina African Israel Initiative na fikambana mpiara-miasa eo amin'ny Israel sy ny Afrikana izay notariny pastora Josten Skevik izay taleha misana ny departemanta momba ny baiboly amin'ity fikambanana ity. Niona tamin'ny ben'ny tanàna Ramatola Laura Valmanana izy ireo androany maraina tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Nanotrina azy ireo tamin'izany koa ny avy amin'ny Alim
na ny African Israel Initiative Madagascar tariny pastor Samuel John dinika savaranonantso momba ny anaovana ho tanànam-pirahavavy ilay mivohitra Madagasikara tsy Jerusalema no natao tamin'izany. Izy avy ny fitondrana ny hevitra tapaka any Israel amin'ny tena isoroana amin'ny fifamatorana eo amin'ny tanàna rotonta. Ny ol dia fikambanana kristiana tsy miankina amin'ny fiangonana manamora ny dingana ho fiarah-miasa amin'ny Israel. Nanamora koa izy ireo ny fomba ahafahana mitsidika ny any Jerusalema sy ny avy any akatsy. Any Jerusalema no misy hôpitaly tsara indrindra manerana izao tontolo izao. Lasa lavitra izy ireo amin'ny sehatra ny teknôlôjia vaovao ny fifandraisana, avoleta sy ny resaka fanabeazana. Ny vitoatin'ny fiolana zany dia karazana karazana jumelage ny tanàna Antananarivo sy ny tanàna Jerusalema. Dia amin'ny fomba ataontsika hoe amin'ny lafiny sosialy, lafiny développement, zay zany kehitreny. Ireto namana tonga reto manko zany dia karazana hoe intermédiaire ihany izy. Fa andeha izy aloha dia hiresaka amin'izareo any Jerusalema dia mikasika amin'ilay fiarah-miasa dia hanoratra amiko dia ireo za zany no tondrazany madame ndray hoe izao no valitena viany. Moko mitovy amin'ilay hoe partenariat ihany zany hoe manolotra anao dia mandray ihany koa. Ka ny atolotra zany dia ilay hoe mampionona ny Israely araka ny voalaza amin'ny Salamo toko fahefapolo hoe ampionona dia aveo mandray ny fahasoavana avy amin'ny fitahiny Abrahama araka ny Genesis toko roa amby folo andimy fahatelo hoe aminao ny tahian'ny firenena rehetra ambony tany. Ary tena zava-dehibe satria zava-dehibe ny ahatongavan'ny fitahiany Abrahama eto amin'ny tanitsika. Izy ke tena manana fototra angezabe mihitsy, tsy hoe mahazo teknôlôjia sy amelatsiny fa le fitahina mihitsy tonga eto Madagasikara ho an'ny malagasy rehetra rehefa tafity. Izay mahatonga ny Amerikanina zay tsy miala amin'ny Israely satria mahazo ny zay mifandray amin'ny Israely mahazo fitahina. Ka io indrindra ny tiana entina eto amintsika mba tonga eto ny fitahina. Ny havatra zany dia hoe tsika malagasy tokony tsy handraraka ilombe andoha satria tamin'ny voalohany ange efa nisy fifandraisana ary dia hita ny fivoarany ekônomitsika nefa taty aoriana mampalahelo tapaka le izy dia nisy fiatraikana amin'ny ekônomia ihany koa. Amin'izao zany dia kendrena mba mitambatra le tonga indray iverina indray zany fitahina zany. Everina araka izany ny ampiarana izany amin'ny lafiny sosialy sy ny fampandrosoana ny mpony eto an-drenivohitra Atsoatsy. Izany amin'ny fa seminaire lehibe kosa no tanterahany trano fivavahana vahaon'ny oloko sampana Besarety mandritra ity volana Jolay ity, fitoriana filazantsara ho an'ny voafatotra. Araka izany ankoatran'ireo fitoam-bavaka efa mahazatra dia ibana be dia be eny an-toerana ny vavaka fanafana mandritra ity seminaire ity. Nampanantena ihany koa ireo mpanompon'Andriamanitra eny an-toerana fa hahery vaika ny vavaka délivrance. Eliza Fanjavany ireny. Nihitra tamin'ny asabotsy faharoa tao anatin'ilay séminaire proclamation aux captifs délivrance ny teo anivon'ny trano fivavahana vahaon'ny oloko sampana Besarety ny asabotsy lasa teo. Séminaire izay miompana amin'ny fitoriana filazantsara ahafahana ireo olona mbola voafato no antony ity séminaire ity, ary izay ihany koa no nahatonga ny mpanompon'Andriamanitra izay mitondra ny asan'Andriamanitra eny an-toerana hanatanteraka ny séminaire. Mandritra ity volana Jolay ity no ivoizana izany eny an-toerana. Ny zavatra isaorana ny tompo ao anatin'ny loahevitra miezinezina ny fiangonana amin'izao tsika miteniketry izao dia ny proclamation aux captifs la délivrance na ihany koa hoe fitoriana filazantsara ho amin'ny zay voafatotra izay hetsika lehibe zay no tolosain'ny fiangonana vahan'oloko Besarety ao anatin'ity volana Jolay iray manontolo ity. Amin'ny kristianina ankehitriny tsy malala n'ireo karazana fototry ny ministera zay nahatongavan'i Jesosy dia ty ambany masoandro ary zany mahatonga ny olona miraparapa
ao anatin'ny aizina na dia ao anatin'ny andro atoandro be azy satria misy mission anankidimy be zao a ny mission zay nanran'Andriamanitra any Jesosy. Jesosy tonga tetỳ ambony tany tsy tonga anafoana devoly fa tonga andeha anafaka olona izay nampahoriana ka maro ny olona am'izao tsika miteny ankehitriny zao io a babo nony am'ireo karazany zavatra zay miajady eo amin'ny fiainany a ory izy a misy an'ireo karazan'olona zay marary vatana, misy olona zay marary izy a fa tsy mahita hoe aiza ny toerana faniala ao anatin'izay aretina zay tsy hoe vola tsy misy a fa le aretina mihitsy tsy hitana dokotera. Jesosy anefa ny ran'Andriamanitra itory fandefasana ho an'ireo olona zay babo reo a. Zay no anisany azo heverina hoe nanesika anay a nanatanteraka ty seminaire mandritra nyty efatra herinandro be ity. Amin'ny alalan'ny vavaka sy ny fanatrehan'ireo olona fitoam-bavaka no ahatonga ny olona ho afaka raha nambaran'ny pasteur izay mitondra ny asan'Andriamanitra eny an-toerana Trandry. Efa maro ho hatrany tsy farany ireo olona nisitraka fahasoavana tamin'ny alalan'ny fitoam-bavaka izay nataon'izy ireo. Nizaniza ny olona rehefa tonga eo anatrehan'ny fanatrehan'Andriamanitra dia tsy maintsy misy fiovampiainana magaga le olona. Raha iresaka manokana tamin'ny asabotsy razate dia niresaka manokana mission anankiroa zay nanirahana an' Jesosy a dia misy an'izay vehivavy anankiray zay zay manana aretina ao amin'ny tongony a manantena azy io zavatra io a tena mitondra souffrance totale mihitsy io vehivavy io a ary miteraka stress totale ho azy a fa rehefa nitorina ny filazantsara nanay an' Jesosy vehivavy io a afaka tao anatin'izay fanentenana zay a ny seminaire mazava ho azy moa zany ao anatin'ity volana ity a fa mitoy isaka ny sabotsy a fotoam-panafahana fotoana ny fiderana fiankohofana ary fanomezana voninahitra an'Andriamanitra isaka ny sabotsy eto amin'ny kianja mitafo ny Besarety a amin'ny kianja mitafo ny Besarety manomboka amin'ny 7 maraina ary misy any koa moa fotoam-bavaka andavanandro mazava ho azy a lasinainy talata ary ny alakamisy samy manomboka amin'ny 7 maraina zany. Mbola vaovao mikasika ny trano fivavahana vahaony oloko izay hatrany fa ho an'ny sampanakarion kosa indray tanteraka ny alahady lasa teo ny rodorotom-panafana izay nataon'izy ireo teo amin'ny lapan'ny tanàna ny Karion ny alahady lasa teo izay ny ariva dia nisy ny rindrakira lehibe izay niarahana tamin'ny tarika Eulalie Group nanasana ireo mponina teny amin'ny manodidina Seta Halitiana. Fitorina filazantsara Ankalamanjana no tanteray ny trano fivavahana vaon'oloko Karion ny alahady lasa teo fotoana izay nanasana ny olona rehetra tsy ankanavaka nampitondraina ny lohahevitra hoe rodorodo-panafahana natao indrindra izao hetsika izao mba hitondrana fanafahana ho an'ireo izay matsapa voafatotra teo amin'ny tokotany malalaky ny lapan'ny tanàna ny Karion moa no nanatanterahana ity fotoam-bavaka ity. Tonga teny antoerana arak'izany nitondra ny afatr'Andriamanitra ny Kots eny amin'ny faritra Antsinanana iny dia i Pasteur Anjaka izany. Taoriny afatr'Andriamanitra dia maro no resy lahatra ka nanolo tena hivavahana ary nandray fanasitranana. Ny tapany ariva kosa ny alahady ihany dia nisy ny rindrakira rahampilazantsara lehibe izay niarahana tamin'ny tarika Eulalie Group. Maniraka ny falahany foana Satana ampiatevitra ny kristianina ampifandona ny kristianina ampifandamatra ny kristianina andefa fisaratsara ala amin'ny samby vavaka ary rehefa tafitra zay tetikady Satana izay mandaitra amin'ny olona dia tadidio fa mialavitra an'Andriamanitra ny olona tsirara avy. Ity fitoriana filazantsara androany ity dia anova tanteraka ny tantaram-piainanao raha lasana bavy ary ianao izay mbola afaka mandray ny tena Andriamanitra androany. Ity fitoriana filazantsara rodorotom-panafahana androany ity no idirany famonjena ao anatin'ny varavara ny tranonao androany ary na tiany Satana na sy tiany Satana dia tsy maintsy ho tonga ao amin'ny tokantranonao sy lavatranonao ny famonjena va ny an-danitra. Asofiteraka mafy amin'ny Jesosy. Come
constitution zay tontolo. Ivatika lafim-baovao hafa kosa indray isika ho tanterahana ny alarobia fa 7 ny volana jolay ho avy izao ny fitokanana ny lalana etsy alarobia izay ampisalorana ny anarana hoe lalana profesora Zafy Albert izany ho tanteraka dia noho ny fangatahana nataon'ireo fianakaviana sy ny CRN na ny filakevitry ny fampihavanana malagasy tamin'ny commune Antananarivo renivohitra. Ho tanterahana ny alarobia fa 7 volana jolay ho avy izao ny fitokanana ny lalana hitondra ny anaran'ny filoha profesor Zafy Albert etsy alarobia. Izany ho tanteraka dia araka ny fangatahana ataon'ny fianakaviana sy ny CRN na ny filakevitry ny fampihavanana malagasy. Nisy ny fanapahan-kevitra noraisin'ny filakevitry ny tanàna Antananarivo renivohitra ka lanitsy nisy ny tsipaka nandritra ny fivoriana nataon'izy ireo io fanapahan-kevitra io hoy ny filoha filakevitry ny tanàna Colonel Faustin Andriambahoaka. Manana ny anjara toerana lehibe eo amin'ny tantaran'ny firenena ny profesora Zafy Albert amin'ny maha-filoham-pirenena azy teo aloha sy ny maharay ny demokrasia azy koa ka rary ny commune raha nandray ny fanapahan-kevitra toy izao. Filohan'ny filan-kevitry ny tanàna teo voatin'ny ity lalana hitondra ny anaran'ny ray aman-dreny ratsy fihavanana ity dia ny profesora Zafy Albert izay filoham-pirenena misy teo. Tiako matesina fotsiny angamba dia eo tokoa ny fanomezana ny anarany amin'izany lalana izany. Ty lalana ity izy teo fa tsy ny lalana iny. Fanomezana izany anarany ny anarany amin'izany lalana izany etsy alarobia izay ho atao amin'ny 24 juillet 2019 izany hoe afaka foloany latsaka izany. Eo fitokanana ny arabe lalana izany fa ny zava-dehibe toetra sy tsara ho amafisinay mpiaradia tamin'ny président Zafy dia io ray aman-drenitsika io no efa nanoritra ny lalana makany amin'izany nambara ny filohan'ny filan-kevitry ny tanàna izany hoe demokrasia. Izay le hoe ray demokrasia nosolita ny président Zafy izany lalana izany. Si akademisia tamin'ny fivorinana ataonay tamin'ny fanomezana dia misy solitena natao atao amin'ny akademia dia misy solitena natao amin'ny fanomezana hoe misy communication tsy natao amin'ny kasika hoe pacemaker nanao dia safidy cardiologue dia zava-bafo zava-tavanany misy fantatry ny zava-bafo izay tonga ny sitevitra hoe kotany ministère apotran'aministère tokony fampiratiana tsara nankasitraka ny ben'ny tanàna Lalaora Valomanana sy ny mpanorotsaina ny tanàna rehetra ny solitena fianakaviana Serge Razavimahova sy ny mpikambana ao amin'ny filan-kevitry ny tanàna ny solitena ny CRN Lalatsiny Ravololomanana fa nahazo valiny afa-po izay hoy izy ireo nangataka. Nanolotra ny lalana ho an'ny demokrasia ny filoha profesora Zafy Albert komiangavy ny mpony eto Antananarivo eny manelana ny Madagasikara izay hoy izy ireo hiara hitokana io lalana ilain'ny demokrasia io ny alarobia. Andahoan'ny Madagasikara tsy ho ela ny ministra mpanolotsaina misana ny ambasady Norvège eto amintsika Johan Christian Meyer tonga hanambetra-beloma tamin'ny tompony andraikitry ny tanàna izy io maraina io. Nandritra izany ihany koa no nanolorany ireo bisikileta fampiasany ho an'ny commune Antananarivo renivohitra. Eliza Fanjavandirina. Andahoan'ny Madagasikara tsy ho ela ny ministra mpanolotsaina nisana ny bureau ambasady Norvège teto amintsika Johan Christian Meyer tonga nanao veloma ny tompony andraikitry ny commune Antananarivo renivohitra sy ny tenany androany maraina. Tamin'ny fotoana io no nanolorany ity diplomaty ity bisikileta fampiasa ho an'ny CEA nandritra ny fotoam-piasany teto amintsika. Tsy mba nampiasa fiarakodia ity ministra mpanolotsaina fanjakana Norvège ity teto Madagasikara fa bisikileta hatrany no nentiny nisana sy ny vezivezy.
nambala nandritra ny fionany tamin'ireo tompon'andraikitra fa natao izao fanolorana bisikileta izao mba ho fanentanana ny olona mampiasa ity fitaovam-pifamoivoizana ity. Izany dia ilana amin'ny fitohanan'ny fifamoivoizana ho fanatanjahantena koa ny mampiasa azy ary natao ho fititsiana solika satria tsy mampiasa solika ny bisikileta. Voaresaka nandritra izany koa ny fiarah-miasan'ny SOIA sy ny fanjakan'ny Norvège izay nambarany fa hitoetrany ao aoriany teto Madagasikara hiasa any malindray ity diplomaty norvégiana ity. Anaraka ireo maresaka iraisam-pirenena indray isika izay eo fanadihadiany Kailatra Toararson. Ursula von der Leyen aura-t-elle les voies nécessaires pour prendre la tête? Meta azo vato mariany ve ramatoa Ursula von der Leyen izay manapikasana ny olona safoloan'ny Commission européenne. Noho izany indrindra ilay teratany Allemagne dia mila mahazo vato misa 470. Afaka miankin-doha tanteraka amin'ireo député avy amin'ny atokakavanana moa izy kanefa misy amin'ireo libéraux no misalasala amin'ny tetikasa arosony. Mizaka ny andresy lahatra n'ireo député avy amin'ny atoko sosialista sy ny atoko maitso izy ka efa nanavao fiovana misehatra ny ara sosialy sy ara-boajanahary tamin'ny herinandro lasa teo kanefa tsy nahitambokany mazava nefa izany fanapa-keviny izany. Amin'ny efitr'ireo député moa dia tsy nidiran'ilay ramatoa lalina ny resaka fifindramona sy ny resaka fitsinjovana ny tontolo zavaboary. Amin'izao fotoana izao aloha an'ireo atoko avy amin'ny ankavanana izay manana toerana misa 770 dia tsy mbola nanao-kevitra izy ireo kanefa efa mandeha miandarana efa fanankalozan-kevitra ireo député mahakasika ny firotsako vidian'i Ursula von der Leyen. Mariana moa fa androany ala no totosana izany fifidianana izany. Bulletin secret ce mardi soir. Raha tsika avy hatrany ao tanatin'ity fanadihadiana manaraka ity indray ny vaovao hafakely izay mbola eo amin'ny fanadihadiana Kailara Toararson hatrany. Lehilahy iray izay nanapa-kevitra ny hanadihadiana an'ireo kiraro lavidy efa nahariana sy ny hanao izany ho asa fototra i John Manolo. Indray andro moa ny tena dia sendra nandalo teo akaikina renirano iray nahitan'ireto hits Turtlesdove ireto izay tena rakotra ny fotaka. Nanapa-kevitra moa izy ny hakan'ireo kiraro ka hanadihadiana azy toy ny vaovao. Mariana moa fa nampiasa akora maromaro izy amin'ny fanadiovana an'ireto kiraro ary tsy amelany izy petipetina mihitsy ny aza eny hatrany brosy nify aza dia ampiasaina avokoa. Vita moa ny fanadiovana azy dia varotany $850 ireo kiraro ary tsy manapo mihitsy ireo mpividy azy hoe efa tao anaty fotaka ireto kiraro anaovany ireto.
Nahitana trangana-retina Ebola indray any amin'ny faritra ny Republika ny Demokratika ny Congo iny amin'izao fotoana izao. Olona iray ny mitondra ny tsimok'aretina ka efa arahamaso akaiky amin'izao fotoana izao ny toe-pahasalamany. Noho izany dia nanao foana ny sidina makany RDC i Rwanda mba hisorohana ny fiparitana ity aretina ity. Fisorohana, fanadiovana, izany no natao lohalaharana tao aorian'ny nahafantarana fa nisy olona iray nitondra ilay valanaretina Ebola tany Goma. Ny zavatra tena nila tandrovana noho izany dia ny fiparitahan'ilay aretina ka nandray fepetra ny tompona andraikitry ny hopitaly izay nandraisana ilay marary mba tsisy hivoaka na iray aza ireo olona ao anaty ary tsisy hiditra ihany koa ireo olona vety ivelany. Mariana moa fa mirakitra pona misara tapitrisa ilay renivohitra Goma izay any amin'ny firenena Republika Demokratika ny Congo. Nanaitra ny tsirairay ny fisian'ilay aretina satria efa nahatonga fahafatesan'ny olona miisa 50 sy 900 tany RDC tamin'ny herintaona ilay aretina Ebola. Raha toa ka 1,000 alina eo ny olona matin'ilay aretina tamin'ny taona tena 20 sy 20 tany amin'ny faritra atsinanan'ny Afrika. Manahy mafy mihitsy noho izany ny ponina ny toerana any mangataka hatrany ny isian'ny famatsiana fanafody ahafahan'ny vodrana maneran-tany hisahana fahasalamana. Ny famerenana ireo marary eny amin'ny toerana nahatratraran'izy ireo an'ilay aretina sy ny fitsaboana azy no anisany tetikasa napetraka ilay ministra ny fahasalamana Congolais. Nandrara tanteraka n'ireo sidina makany RDC moa ny filohan'ny Rwanda mba tsy hisy ny fiparitahan'ilay aretina. Na dia tranon'ny toerana ihany koa moa no tsy mamela ny fahafainganana ny famatsiana fanafody. Dia iny ihany koa tompoko lasopoko vavy no etsika manakatona ny fampahalalam-baovao izao alina izao ankasitrana trany isika tany etokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany ny tenako hanome fotoananao ho amin'ny raha pitso indray. Veloma tompoko.